Fifaliana indray no anoloako ny arabo anao amin'izao alina izao. Manasanao ampanajana ny tenako anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MaTV. Nanamafy androany ny fitsarana avo momba ny lalam-pamindrenana fa ny 16 novembra 2024 no anaovana ny latsabato fiodinana voaloha amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Ny filohan'ity andrim-panjakana ity izay miantso ny fahendren'ny malagasy hiatrika ampitoniana ny fifidianana. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarsan. Ara-panjakana dia amin'ny alakamisy fa 16 ny volana novambra 2024 no hanatanterana ny fifidianana filoham-pirenena hoy ny filohan'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandorenana Florent Rakotoarsoa. Maloana ny fisian'ny fanambarana mitaky fanemorana fifidianana nambarany ity filohana andrim-panjakana ity fa malalaka ny fanehoan-kevitra na tsy nanao fampielezan-kevitra aza ny kandida rehefa ao anatin'ny bilita tokana ny anarany dia mandeha ny fifidianana. Ny fanehoan-kevitra araka ny 50 amin'ny lalam-pandorenana dia malalaka. Malalaka ny fanehoan-kevitra na avy amin'ny toko politika zany na avy amin'ny olontsotra na avy amin'iza na avy amin'iza dia araka zany telenao zany dia misy ny milaza fa tsy tokony atao ny fifidianana zoany ny tena zany fa ny ara-panjakana aloha atramin'izao atramintsika zao amin'ny teny zao ny ara-panjakana dia ny amin'ny alaka misy io le izy zay ngamba le izy. Ny fanontaniana manaraka dia zao, ny fampielezan-kevitra nge tsy misy lalàna manery ny kandida hanao fampielezan-kevitra. Mikasika ny fanontaniana hoe feno ve ny fepetra hafana manatanteraka fifidianana malalaka sy mangarahara dia toy izao ny valitendy no enti ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Dia mandaigna zay milaza hoe de feno foana io sivy ny membre de feno foana, nisy foana ny hoe misy tsy afaka, misy anaky fito, misy anaky valo, rehefa enina de efa anaka. Tamin'iray mitoraka aty zany dia nasiana resaka be hoe tsy tao ny anaran'ny conseil anankiray dia dikan'izany dia contre eo izy mbola ho anontaninareo ny hevi mikasika zay zavatra zay fa ny hoe tsy ao ny anarany dia midika hoe tsy ao zany izy fa tsy midika zany hoe contre. Azonareo mikasika ny hoe feno ve ny fepetra dia veriko anao ny fanontaniana iny ny tsy mahafeno azy satria ve zany hoe tsy atokisana ny fitsarana avy lalam-pandorenana, tsy atokisana ny seni zay mba fa miezaka manao ny ihany raha misy andrim-panjakana zany a zay tena hoe miaro ny lalam-pandorenana aty dia sahinay mijoro eto ary tsy mahamentranay mihitsy zany fa zahay zany tena hoe noho ny fampiarana ny lalam-pandorenana sy fanajana ny lalam-pandorenana no mahabe fahavalona ihany satria izahay a dia tsy manaiky ny tsindry na kolaka na ambana anerenanay hivoaka ny lalam-pandorenana ka raha ny amin'ny zany teneninao zany hoe ny amin'ny 16 novambra zany zay no anatin'ny lalam-pandorenana aloha zay no didy efa navoaka tatoko zay ohatra zay ny akoatr'izay a dia mety fivoanana ny lalam-pandorenana dia nanay fahavalo rehefa tsy manaraka an'izay zay terena akolaka zany a hivoaka ny lalam-pandorenana dia miatratsiny a fa dia ohatra hoe mampalahelo ihany zay zavatra io zany. Ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandorenana izay miantso ny fahendren'ny malagasy hiatrika ampitoniana ny fifidianana amin'ny 16 ny volana novambra 2024. Miantso ny fahendren'ny malagasy zany a mba hiatrika ampitoniana an'izany fifidianana izany satria raha ataotra hoe masy mandidy ny vahoaka malagasy a dia amin'ny alalan'ny fifidianana hoy izy ny 15 ao amin'ny lalam-pandorenana dia amin'ny alalan'ny fifidianana sy ny fitsapaha-kevi-bahoaka no tena mahamasy mandidy a ny malagasy ka dia tsika tsy hanalabaraka tena ny gasika hoe tsy hisy fitoniana fa dia mirary ary manao antso avo mba ampandeferina ny izay tsy fitovihan-kevitra fa dia hiatrika ny fividianana ampilaminana itsika. Androany dia mampatsiaha ny RCC fa tapitra ny talata 14 ny volana novambra 2024 ny fampielezan-kevitra ary fotoana ny fahanginana ara-pifidianana ny alarobia ho avy izao.